dia hoy Mano, raha tanteraka ilay teninao, ahoana ange no hitondrana ny zaza ary inona no asany? Mpitsara 17 andiny 12. Miarabantsika rehetra ary namanama lala isany kopakopa tanana ho anao any amin'ny toerana maro isan-karazany izay misy anao, maro dia maro ny manaraka ary dia maneho fisaorana anareo. Ianareo ihany koa tazana fa manao fanamariana tsara mahakasika an'izao fampahirezana irantsy mankasitraka enonay misy any amin'ny toerana farany lavitra indrindra eto Madagasikara, manaraka an'izao fandarana ataontsika izao. Mankasitraka anareo lova manao ahoana tantara vady anankiray dia ao amin'ny foko anankiray no resantsika ao amin'ny mpitsara 17 manao hoe dia hoy Mano, raha tanteraka ilay teninao, ahoana anie no hitondranay ny zaza ary inona no asanay? Io tantara io zany dia tantaran'ny Mano nanambady dia tsy niteraka ny vadiny Mano dia nisy anjely ny ran'Andriamanitra tamin'ny teny tamin'ny vadiny Mano izao hiteraka ianao fa aza misotro alikaola, aza homamy divay, aza manao an'izao, aza manao an'izao, aza manao an'izao. Dia lasa ilay vadiny niazakazaka tany amin'ny Mano dia nisy anjely Jehovah niseho tampoka nanao ohatran'izao dia izao no teneny tampoka anananaka hony dia faly izy ireo dia nangataka famantarana tamin'ilay anjely Mano avy aty aoriana. Ry anjely eo, raha tanteraka ny teninao, ahoana nge no hitondranay ny zaza? Ahoana ny fomba hitezanay ny zaza ary inona no asanay? Dia mivery le anjely tamin'ny Mano, aza manao an'izao, aza manao an'izao, zao no tokony ataonareo, zao no tokony ataonareo, mitsipriany mihitsy. Ry ray aman-dreny malala, indrindra fa ny renim-pianakaviana, misy fiantraikany tsara na ratsy eo amin'ny zanantsika, eo amin'ny zanaka ary eo amin'ny zanaka aterantsika, ny fahazarany reniny, ny fahazarana dia misy fiantraikany eo amin'ny ankizy. Ka fahazarana manao ahoana no tokony ho amboleny? Fahazarana tsara. Le fahazarana lasa fiainana tsara, ny fahazarana no lasa fitsipitiainana ka aoka ny renim-pianakaviana rehetra anana fahazarana tsara. Ekena fa tena mafy sarotra mijaly ny renim-pianakaviana kanefa tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitezana ny zaza ny renim-pianakaviana. Raha toy ianareo renim-pianakaviana ka mijoro tsara eo amin'ny fitondrana voka ka tsy tia tena, tsy kizitina, tia ny tenin'Andriamanitra, tia vavaka, dia ho zany ihany koa ny toetra ny zanaka izay ao an-kibonareo. Raha tokoa izy anankiroa ka tsy mijoro, tsy mahatoky, mandangalangy, tsy tia vavaka, dia misy fiantraikany any amin'ny ankizy. Renim-pianakaviana tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitezana ny zaza ny renim-pianakaviana. Izao ny fanontaniana tokony ho apetrakintsika, apetraky ny ray, apetraky ny reny. Ahoana nge no hitondranay ny zanakay izay aterakay? Ray aman-dreny malala izany, fadio ny manao toetra tsy mendrika, teny tsy mendrika manoloana ny zanakitsika. Inona reny tokony ataonay mba hitezanay ny zanakay? Ahoana no tokony ataonay? Tsy misy hoe tena spesialista amin'io fitezana io sika menaka, fa tsotra ihany miantoraka eo amin'ny tongotry Kristy, mandany andro mianatra ny tenin'Andriamanitra, mivavaka ary dada sy neny mihitsy ny tompon'andraikitra amin'izany toe-javatra izany. Ahoana ny ambaran'ny soratra masina? Ampianary tsara ny zanakao zany, na mandry, na mifo, na mipetraka, na mandeha, inona no ampianarina? Ny boky ny lalàna, ny tenin'Andriamanitra, fa indraindray io no atao faralahin'asa indrindra eo anivon'ny fianakaviana, io no tsy rambona indrindra eo amin'ny fianakaviana. Ampy antsika mitady vola dia mena ny vola iny fidanina telefona dia ataovy izay mampilamina, ahoana ny ekolazy ny ampianarana any, ahoana ny akanjo milamina tsara. Feno ny ara-materialy ilain'ilay zaza, fa ny ara-panahy latsa-danja hany ka tsy liana amin'ny zava-panahy ny zanantsika. Lasa varian-dresaka any amin'ny toe-javatra maro isan-karazany any. Ny renim-pianakaviana mampianatra tsara ny zanany dia tsy maintsy manorina fahazarana, mandahan-tena, mahafohy tena sy mifehtena eo am-pitondrana voky saingy ampitany amin'ireo zanany izany toetra izany. Ny lafy toetra malemy sy izay matanjaka, takatra ilay fahavalon'ny fanahy izany toetra izany, takatra satana izany hoe ao amin'ny renim-pianakaviana no tena tsy hambaratelo dia ataony izay amin'ny tena ny fiainany renim-pianakaviana.
atonga an'ireny mpianakaviana ho sahirana amin'ny fiainana izao tontolo izao, amin'ny lamaody, amin'ny azakazaka isan-karazany, amin'ny alalan'ny fahasahiranana, dia adino ny fianarana ny tenin'Andriamanitra. Takatry Satana fa raha tiana ho potika ny fiarahamonina dia potehina alohan'ny fianakaviana, ary rehefa potika ny fianakaviana dia ho potika ny zaza, dia ho potika ny fiangonana, dia ho potika ny fiarahamonina ray aman-dreny. Takantsika ve ny asaribidin'ny adidintsika eo anoloan'ny zanantsika? Andeha hifetena isika, andeha hifandevitra isika, handevitra ka anao lara-pamena ny fiarana amin'Andriamanitra. Dada sy neny tia an'Andriamanitra, dada sy neny mifankatia, dada sy neny mitovy saina eo am-panabeazana ny ankonana, ary dada sy neny na dia misy olana, misy problema mitranga aza, dia dada sy neny mifandray tanana, mifampivavaka, dia ho sambatra ny tokantranonareo, ho sambatra ny fiangonana misy anareo, ho sambatra ny fiarahamonina misy antsika, ary ho faly Andriamanitra satria ny tokantranontsika rehetra dia misy anjelin'Andriamanitra mandehandeha faly miaraka amintsika. Lova manao ahoana no apetraka ao amin'ny zanakao? Lova tsara ny lanitra, dia hivavaka isika. Tombo tsara, mampianatra anay ianao, manoro hevitra, mananatra anay ianao, mba ho ray aman-dreny modely ho an'ny zanakay, ho an'ny tokantranonay, ho an'ny tenanay, ka omeo anay ny fahazarana tsara, mba hanananay toetra tsara, hanabeazanay ny zanakay ka mba ho zanaka tsara ny zanakay, hitombo araka ny sitraponao. Mamelany elokay ray aman-dreny ny adalàna vita tamin'ny lasa, satria nafanafana fo loatra titena izahay ka tsy nitsinjo izay soa ny tokantranonay. Tario izay amin'izao manaraka izao ka ho tokantrano anjakan'ny lanitra ny tokantranonay, amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.